Araka ny sary famantarana hitanao any an-tokantrano any dia météo indray ny arahanao amin'ity alina ity ka dia manasa anao hanaraka an'izany hatramin'ny farany. Raha momba ny toetrandrontsika amin'ny ankapobeny izao dia alina izay somary malefaka no mandrafitra ny toetrandro. Vokatr'izay dia somary hiakatra kely indray ny hafanana indrindra aty amin'ny afovoan-tany aty ary mety tsy dia hahita herika firy intsony isika. Fa tahaka izao no mety ho toetrandrontsika rahampitso lahady. Raha ny maraina dia hisy orana malefaka amin'iny Antalaha sy ilany avaratry Analanjirofo iny. Somary miendrika tandrifin-drahona izany aty amin'ny Nosy Be sy Sambirano aty. Amin'iny Melaky iny moa dia andrahona ny andro ary ny faritra sisa ifandraisan'ny rahona sy masoandro fa hisy zavona vao maraina izany indrindra ny aty afovoan-tany aty. Raha ny tolakandro indray dia mbola mitohy hatrany ny orana mitsitapitapy amin'iny faritr'i Sava iny fa hisy orana tandrifin-drahona malefaka aty amin'ny faritra Atsimo Atsinanana sy any amin'ny Vatovavy Fitovinany iny ary Anosy iny. Faritra sisa moa dia fandraisana rahona sy masoandro hatrany. Tahaka izao indray ary no mety ho maripana antsika vao vinavina rahampitso. Raha ny rahampitso izany dia manodidina ny 7 ka hatramin'ny 12 eo ny aty afovoan-tany, 17 iny Toliara iny. Raha ny tolakandro indray dia tahaka izao izany. Araka ny efa voalaza moa dia ahitana fiakarany kely izany, indrindra ny aty afovoan-tany izay manodidina ny 21 ka hatramin'ny 22 eo. Eo amin'ny 23 eo kosa izany aty amin'ny Anosy aty vokatr'ilay orana malefaka izay ho avy amin'iny faritra iny fa eo amin'ny 32 degré celsius eo hatrany no farany mafana izay amin'iny faritr'i Boeny sy Maevatanàna iny hatrany. Toy izao raha ny toetr'andro amin'ireto tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara ireto raha hiantsena any ianao na hamonjy fianakaviana dia tahaka izao izany ny toetr'andro mety ho hitanao any. Ho lalovan-drahona any Milan sy any Johannesburg ary Bangkok. Baliaka ny andro any Nairobi ary fandimby rahona sy masoandro any Paris. Ny toetr'andro amin'ireo tanàna manodidina an'i Madagasikara, izany hoe ireo ville lehibe manodidina an'i Madagasikara dia tahaka izao izany, tsy maina any Port-Louis, Seychelles. Anorana malefaka izany any Comores ary anorana tandrifin-drahona any Saint-Denis. Izay indray ny afaka atolotra amin'ity alina ity fa rahampitso tahaka izao indray amin'ny fotoana manaraka. Veloma tompoko.